Azo miliara kely koa ty za de resahako aminareo. Nisy message tena nampihetsi-po. Zao le vakin'le message a. Komansy miova ho tsara ny toe-piarahamonina aminay ato. Za tsy hanonona hoe izy efa message tonga ty amiko de mba hombako zaraina aminareo. Komansy miova ho tsara ny toe-piarahamonina aminay ato. Marahaba. Zay ndo tadiavitsika. Loha hevitra narahantsika farany teo de ny hoe fisainana hoentin'ny fiainana. Tsy miteny olona eto. Na izany ara de fanaovako azafady sy ialako tsinsady. Tsy ianao no teneniko. Fa te hanana ny tsara de manambara. Fisainana hoentin'ny fiainana. Tam'izay moa tsika nilaza fa efa ho fito andro sisa ny andrasana dia ho feno fito taona ty fandarana Doria ty. Maro zany ny fisainana zay hoentin'ny fiainana tamin'ity Doria ty. Satria andro sisa no isaina de tonga ny fankalazantsika ny fahafito taona amin'ny fandarana amin'ny voalohan'ny volana Jona taona 2024. Amin'ny rora tolakandro zay ataontsika ao amin'ny centre de formation GTZ. Fa mila belara-kevitra raha nady hevitra no ataontsika. Zay miompana indrindra amin'ny maha-olona fahendrena ny sotoavina manoloana ny fandrosoana. Hiezaka sika metraka ny mahamalagasy atsika. Ny mahamalagasy amin'ny toerana tena saza sy mendrika azy. Rehefa tafapetraka soma tsara zany fototra mahamalagasy zany de afaka mijoro eo amboniny eo avokoa ny aretsaina ny arem-panahy mety hampandroso atsika malagasy. Am'izay mba afaka mba hofaka mahamalagasy ny tsireny fandrosoana eto amintsika. Aza diny fa fanomezana avy amin'Andriamanitra avokoa ny sorehetra ho antsika olombelona. Ny Ntaolo de manaiky fa Andriamanitra no mahery indrindra amin'ity fiainana ty. Raha natadidy ianareo, zay moa resahako tam'izay hoe anganon'ny rabotity ny ankazo zay nampenjera azy ka nahatapaka amin'ny feny ary nanomezan'ny rabotity tsy ny azo zay nianiany zany ary nialatsiny ny azo fa tsy avy aminy fa ndrivotra ny nahatapaka azy. Izany rehetra zany dia sarisary nampiasain'ny Ntaolo fa na inona ny hery, na inona ny finiavana, na inona ny sitrapo eo ampelantanantsika olombelona de toy ny zavatra ampindramina avokoa zany na omena avy amin'Andriamanitra. Satria tsy isika mihitsy no mahery na matanjaka satria ny atsaratare, ny fahefana, ny vola mankarena, ny voninahitra tsy misy tompondreo tsika olombelona fa nampindramina avokoa. Satria rehefa tonga raha fahafatesana esorina amintsika olombelona daholo ro rehetra reo. Tsy misy na inona azotsika tazomina afa-tsy ilay teny mpahendrenana velan'ny Ntaolo zay manao hoe soa atao le venam-bola ary ny ratsy atao loza miantony. Zay ny any sisa tavela. Satria nahoana? Satria fantatry ny Ntaolo fa hifanaovana ny soa na ny ratsy fa tsy vitan'olona samy rery. Andriamanitra Zagnahary no mpamaly ny soa na hamaly ny ratsy zay ataontsika olombelona. Satria Andriamanitra ny tompon'ny farany amin'ny fiainantsika olombelona. Isika olombelona de tsy maintsy miala amin'ity fiainana ty. So de mba adinao avako abe atsika jiaby mandia fa ny efa lasa tombon-dalana na ny be sandry satria sandry be tsy hodiaina na ny tanora ny fahatanorana tsy mba hody faty fa samy ho faty daholo isika olombelona sy zay rehetra mananaina araka n'ilay fiteny manao hoe tsy misy tsy ho faty rehefa mananaina koa fa mamy zany maty na mela soa. Zany mba ny filamatra fa tsara raha manao tahaka ny reny tantely maty mamela mamy. Ny tanora amin'ity fiainana ty no antsoina hoe vato mandondona ary ny antitra no antsoina hoe azo amorotevana. Fa rehefa tonga ny fotoana voatondro ny andro de mandao an'ity fiainana ty isika rehetra. Na io enao matanjaka io aza ary ny ranomaso tsy mahatana aina amin'ny fiainana. Ny fasana no antsoina hoe andriamanantena fa isika olombelona kosa no andrianantenaina. Ny sanatria de fomba fiteny fa tsy mahafeny loza. Zany no ilazana fa
tsy tia tany ty ny tanjon'ny fiainana avako aby ary zay natonga an'ilay loha hevitra atsika ny hoe fisainana hoentin'ny fiainana indraindray manko betsaka amintsika ny manadino amin'ity fiainana ty vahiny sika amin'ity tany ty avako aby fa mbola misy tontolo hafa any ankoatra any mbola ho alehantsika nefa indrisy fa ianao dia mandany andro amin'ny ady mandritra ny fiainanao ady tany nefa azadiny fa 2 mètres sur 60 ny anjarantsika rehefa maty inakinaka velona no mampitafy lambantsika fa io tsisy droanao hoe tindesiko tiako ny ilaiko aminakay tsisy hevitra inakinaka velona ndro indaisanao raha rehefa tonga raha fahafatesana adova malaza io nefa tsy misy mahatondra zavatra miala amin'ity fiainana ty anao miady mafy be io ampidiano kely vitesiny jery baba ady vola mankarena zay tsy misy ilana azy rehefa tonga miantson'Andriamanitra izany mba afaka mbola isainany hoe rehefa ho tonga le antso joya mandia tsisy raha andesinao eto amin'ny fiainana ny fahalalana onona no fanefitra amin'ny faniriana miompampana le olona tsy manana fahafampo reny grave raha mahazo andreo amin'ny fiainana ny fandalana ny tsara ny fahendrena no ahafahana amin'ny feno fo fa rehefa tsisy aminao io very ianao amin'ny fiainana ny fambolantena ny fambolantsaina ny fambolam-panahy no fiarovana amin'ny sedra ny akiviana amin'ity fiainana ty amin'ny fiainana tsy maintsy misy fitsipika amin'ny fitondran-tena avako aby fa tsy misy fiainana mandeha ho azy zany mba hisiany firaisan-kina sy fiombonam-po ho antsika malagasy dia ilaina ny fanolokolona ny fahalalana ny fahalalana ny herim-po ny sitrapo ny finiavana amin'izay tsy tonga manimba fa mba tonga amin'ny fahalalana onona satria zay ny fanefitra amin'ny ratsy ateraka ny fanao miompampana am'izeo ane maro ny manadino teo azony aby zao rehetra zao amin'ity fiainana ty anao very zany ny fahita eny anivon'ny fiarahamonina eny misy mivola za ma tsy hainao ampaniteko anakay anao ny anyty mbo batataka inao mahogo hainao tsara za am'izay zay lay fanao miompampana avako aby fireariana fizahozahoana amin'ity fiainana ty fiontana-po ary faniriana tsy voafetra zay ny mampitovy antsika amin'ny olombelona amin'ny biby io ane tonga amin'ilay fiteny manao hoe kibony be eritreri-dratsy ka ny vava ny mahazo loza ny maso ny ty jerijery ka ny fo ny mahazo loza fo rano mafana ary tendrom-pony tsy mba namana fa ny fahaizana amin'ny fehetena indrindra ny fifehezana amin'ny fo ny tena manandratra ny maha olona amin'ity fiainana ty ary zay ny tena hipoiran'ny fahendrena feny de zao amin'ny fiainana raha tsy miara-dalana ny fahalalana sy ny fahendrena de tahaky ny angady manakory koa ma ny angady ny zarany manao hoe ndao isika io somenaka fa ny lelany angady zany manao hoe ndao isika io sopotaka mifanipaka ohatra amin'ny vavan'omby manoaka zany ray miakavy ray miakavanana raha toaka tsy miara-dalana ny fahalalana sy ny fahendrena nefa ny finiavana de tahaky ny faniriana ny amin'ity fiainana ty zany raha anao manana finiavana amin'ny tsara de tahaky ny faniriny akondro ny iva manotrona ny avo ary ny avo manome alokaloka ny foy amin'ny fiainana ny mahalala tsy manorony namany de tsy maintsy andrasany atambo avako abe ary ny torona tsy mino tsy maintsy andrasan-doza amin'ity fiainana ty amin'ny fiainana tandremo fa zay fatrapandalany ratsy de tsy tia ny sohojerena mihitsy zay le hoe fisainana hoentin'ny fiainana fifampitondrany ray aman-dreny sy ny zanaka amin'ny fiainana lojika be zany iainantsika zany raha ny tiako de mifampiantso mihitsy ny ao atokantrano ao mavia tsika hitandregny kabary ty koa
fifampitondran'ny ray aman-dreny sy ny zanaka amin'ny fiainana. Fiarahamonina tsy misara-mianakavy ny fifampitondran'ny ray aman-dreny sy ny zanaka amin'ny fiainana. Amin'ny fiainana ny olombelona dia manan-tsaina, manam-panahy, manan-tsitrapo, afaka mandinika, afaka mieritreritra amin'ny fihetsika sy ny asa ataony. Zany toetra zany no mampiavaka antsika amin'ny biby, ary zany nanaovan'Andriamanitra antsika olombelona ho mpanjakan'ny zavaboary. Indrisy fa efa maro amintsika no manao fomba amin'ny biby amin'izao, zay mahatonga any amin'ny teny efa maro eny an-dalana eny ny biby olona. Azafady, anika mahavelona iay, anika mahavelona tebiteby ny momba ny hoavin'ny taranaka, indrindra mikasika ny hanikohanina, ny trano ialofana, ny fitondran-tena eny amin'ny manodidina eny, manoloana ny herisetra, ny fanahin-jolahy, ny vonon'ny olona, ny fandriampahalemana sy ny sisa. Satria niova ho biby ny zanak'olombelona sasany amin'izao fotoana zao. Maro zany ny biby olona eny amin'ny fiarahamonina eny. Zay ny amerimberenana an'ilay teny filamatra manao hoe rehefa soa rehefa tsara dia zareo amin'ny zanaka mampara, atomboy, aoreno, atsarao, aza miato, na kely na be vitanao dia anjary tsangam-bato, mba hitoetra amintsika ny fahatsaram-piainana. Zay ny tanjona n'iny teny filamatra iny. Satria tsy misy afaka ilaza fa mahita vahaolana mahafapo amin'ireo tranga voalaza teo reo, fa dia andrakandrana daholy ny vahaolana roso amin'izao. Koa dia tomboko ianao, averimberiko amin'ny voalohan'ny volana jona taona 2023, anao lobary andasy atsika ao amin'ny centre d'accueil GTZ Mangarivotra ao, manomboka amin'ny rola tolakandro. Isy ny famelabelaran-kevitra ranady hevitra zay miompana amin'ny maha olona, amin'ny fahendrena ary ny sotoavana malagasy ho mariky ny fankalazantsika ny fahafito taonan'ity fandarana Doria ity. Satria ny isa fito tamin'ny taolo malagasy dia isa masina, isa fanaperana, isa mampifamatotra antsika olombelona amin'Andriamanitra. Zany dikany isa fito, satria ny isa telo isan'Andriamanitra, telo izay iray. Isa efatra isan'olombelona, telo ampina efatra manome fito tamin'ny taolo malagasy dia anisan'ny firaritsoa ataony ny fitenenana hoe fiterahana fito lahy fito vavy. Satria fantany ny hasiny zany isa fito zany, sitrakany ary telany teo amin'ny taolo malagasy ny zanaka. Ka hoy izy milaza ny amaminy zanaka, fomby ny aina, menaky ny aina, vatry ny aina, tsara ny izany zalahy. Reo ny teny ampiasainy mivantana hoentiny milaza ny fahatsarany zanaka, zanaka zay isan'ny taranaka. Koa raha toy izany ny filazan'ny taolon'ny zanaka, ahoana no tsy ho tiana ny zanaka? Tsisy olona tsy tia zanaka zany. Ahoana no tsy ho lalaina? Ahoana no tsy ho karakaraina? Ahoana no tsy ho volavolaina? Ho soa sy ho tsara ny zanaka, araka n'ilay teny filamatra teo. Fa ho indray ny taolo mikasika ny ray aman-dreny sy ny zanaka. Tambazako zay mahafoy ny zanaka ozy, raha tsy niditra no isarahana. Zany hoe io ditra io no isarahany ray aman-dreny amin'ny zanany, nefa firy ny zanaka milaza fa tsy tiany ray aman-dreniny. Diso any ianareo, tsaiky amin'izio io. Anareo nateraka ny kely tsy ho tiany, joy diso eritreritra anareo. Ity misy fiteny zay mampifamatotra ny fonjanaka sy ny fondray aman-dreny. Tsy hoe mifamaly fotsiny, fa tena mifaninana mpitiavana mihitsy. Satria mba nahita fomba fiteny mahavariana iantsona ny ray aman-dreny koa ny zanaka. Ka hoy izy manao hoe teny ny taolo ty fa tsy teny Imanovojery. Ray aman-dreny dia loharanom-bahoaka, ray aman-dreny dia siny be mangaroa, ray aman-dreny dia masoandro amam-bolana. Hoantsika manavaka
misy zaza zany miteny hoe za maka tsy tian'ny papa, za maka tsy tian'ny mama. Diso. Ny ray masoandro manazava amin'ny andro, ny ray volana manazava amin'ny alina. Ary raha sanatria tsy eo ny ray amin'izy roa, zay ny tena mangidy indrindra satria folak'andro ny ankinana. Toro vato nandiavana, zany filazan'ny Taolo azy aby. Misy fiatraikany amin'ny taranaka zany, indrindra amin'ny fiainana. Ka raha mbola velona izy ireo, dia ataovy zay mahatsara azy. Efa anisan'ny fangatahantsodrano ny fanaovanao ny mahafalifaly ny ray aman-dreninao. Fa mba firy mitondra hafaliana ho an'ny ray aman-dreny zany amin'izao. Ho anareo zanaka io resahako. Mifanohitra amin'izany dia ozona ho anao raha mitondra alahelo ho anazy ireo nareo zany. Satria ny ray aman-dreny hoy ny Taolo, fa tsy hoy Imanovojery, vody aitra ka iandrona ny soa sy ny ratsy, ary kitro ifaharana sy voninahitra, ary tabia sy rearea amin'ity fiainana ty. Ka raha ianao no mbola velony ray aman-dreny avako aby, misaoran'Andriamanitra, ary aza manary fotoana manalavitra azy zany, fa anisan'ny fahasambarana ny fisiny. Eto zany dia manamafy. Anao mandany fotoana pahala jiaby mandeha gauche mandeha droite, ata kely mba mitsidiky mamanao wala babanao tsy ataonao. Anao nefany mbola velona izy ireo. Diso anao. Dia hevero sy ajao ny ray aman-dreny. Manomboka zao raha ohatra ka nanadino anao. Danzire. Izay ilay aloha hevitra hoe fifampitondran'ny ray aman-dreny sy ny zanaka amin'ny fiainana. Maiza mamaly fity amin'ny ray aman-dreny satria tsy balivaly ny fiainana hoy ny Taolo. Tsy balivaly ny fiainana tany hoy ny Taolo. Dikan'izany, mbo avokoa anao ray aman-dreny tsy ajay ny zanaka anao. Ary tafiditra amin'ny didy folon'Andriamanitra ny hoe ajao ny ray aman-dreninao mba ho ela velona ianao. Dikan'izany anie dia zao e. Ny zanaka tsy manaja ray aman-dreny amin'ny fiainana dia tsy mba ho lava velona mihitsy amin'ity fiainana ty. Misy amintsika zanaka no mitsikera ray aman-dreny amin'ny tsy navita didy, amin'ny diso nataony. Nahoana izy nanao an'izao? Nahoana izy tsy navita didy tamin'ny zanany? Dia zao ny ambarako anao. Ho anazy Andriamanitra zany, fa tsy anjaranao zanaka. Mahazo dambin-draha ratsy ianao koa miditra amin'izany. Fa ny zava-misy no atrehana amin'ny fiainana. Ataovy zay mahatsara anao. Raha tsy tianao ny nataony, aza atao amin'ny taranaka anao koa. Niteraka anao izy, zagnarinao ambony ty tany ty. Taminy nazahoanao anjara masoandrom-piainanao. Tsy efa fanomezan-dehibe ho anao ve zay? Nahitanao anjara masoandrom-piainanao tamin'ity tany ty, io babanao ndraka mamanao io. Tsy anao ndro itsongoloka ananazy, mama koa nilalo karaha ty, papa koa karaha ty. Koa misy tsy mety nataony aminao. Tsy ny fitenenanao azy ny zava-dehibe, fa mambesanao leran'ny mama, wala ndraiky papa, aza atao amin'ny zanakanao koa tena tsy tianao marina. Sady anisan'ny toetra tsy mendrika amin'ny maha-olombelona ny fankalana ray aman-dreny niteraka. Enina tsy niteraka ihany koa aza fa ray aman-dreny amin'ny taona. Satria manko hoy ny Taolo, ny teny ray aman-dreny dia toy ny tsipakombalahy. Raha mahavoa mahafaty, ary raha tsy mahavoa mahafanina. Firy fa voan'izany. Firy aminantsika any. Mbola tsy tonga saina to. Io zany fitaovana nentin'Andriamanitra nanananao fiainana. Io ndo ndagnarinao ambony donia. Manana io babanao, tsy manana io babanao. Manana io mamanao, tsy manana io mamanao. Fa tsy anao andeha an'olo ray aman-dreninao amin'ny ray aman-drenin'olo. Anao very. Anao very. Ary maro manana an'izany. Maro ny manana toe-tsaina ohatran'izany. Ary raha ianao no tsy manaja ny rainao sy ny reninao, tsy lopolopo no avy piainanao. Ary zany tokony ametrahana ny lanjan'ny ray aman-dreny eo amin'ny fiainana. Ary tokony andiny tena
amin'ny fitondrana fiainana eo anivon'ny fiarahamonina koa ny ray aman-dreny. Tsy fanao ny ray aman-dreny ny manao sobakaka miaraka mantsahoana zany, ka ny lehibe indray no adala sanatria mivava. Manana didy sy andraikitra mitandro an'izany voninahitra zany koa tsika ray aman-dreny, mba mifanahatsahana ny adidy zay hoentintsika sy ny andraikitra zay hosahantsika manoloana ny taranaka atsika zany. Averiko indray mpandeha, rehefa soa rehefa tsara de zareo amin'ny zanaka mampara, atomboy, aoreno, atsarao, aza miato na kely na be vitanao de anjary tsangam-bato. Mety misy olona metraka trano vato ho an'ny taranakany, io fa rizikinazy boka amin-Dragnahary. Fa koa anao afaka nametraka fahindrena, afaka nametraka sotoavina, afaka nametraka ny mahamalagasy amin'ny taranaka anao, io fa rizikina men-Dragnahary nanao koa. Ambony tany ty tsy misy fahafenona. Avandy zay olo hoe kila raha jiaby namendragnahary azy joya. Pharaon raiky ndo nameny, boko tsy jiaby koa, tsy ary narary rangona olo azy, fa noho ny fandavany amin'ny Zagnahary amin'ny farany, nalainy baraka izy aitsika tsara tantara zany. Tsy fanao ny tsy mitazona aja amam-boninahitra rehefa ray aman-dreny. Sanatria mivava anao tahaka ny fary, ny lohany ray ny matsatso, mamenatra zany. Tsy fanao zany. Fa tokony mipetraka mandray andraikitra amin'ny maha ray aman-dreny. Amin'ny fiainana, rearea sy voninahitra ny maha ray aman-dreny. Za de faly mihitsy rehefa eny an-dalana iny, eny amin'ny fiarahamonina. Manao na ray aman-dreny. Rehefa ny tena moa zany endrakendraka satria vaovao am'le maharay zay antso zay ao atsofina, fa sady faly sahirana ny tena. Faly satria voaja, fa sahirana satria sao tsy manandrify an'izay ny atao. Azonareo, ka eto tsika zany aza faly fotsiny hoe voaja maharay aman-dreny, fa misy adidy miaraka am'izay. Ary ny fahatsarana hoentinao an'ny taranaka no mampisondro-daza ny voninahitra ny anaranao maharay aman-dreny. Misy ny sasany tsy mametraka ny anarany ho amin'ny anarana taranaka zany. No ninona manahy izy satria fantany toetrany. Rehefa miteny manko hoe iny angeka zanaka ny ray ano, izao ny anarany, raha tsara ny nataony mazava ny lalana, sanatria mivava ratsy ny nataony sakana ho an'ny taranaka. Ny ray aman-dreny no manomana amin'ny maha olom-banona ny taranaka. Adidy zany avako aby. Ary io fanosehantsika any am-pianarana io, zaza andeha mianatra, izy tsy ratsy fa tsy voatery ho tsara, fa ny fanabeazanao ny taranakao miainga avy ao atokantranonao no manavaka azy eny anivon'ny fiarahamonina eny. Misy olona miteny mihitsy ny hoe rehefa mahita an'le zaza de endry mahay manaja olona, de reny zany manambara fa vokatry ny fahatsaram-panabeazana. Fa misy zazany mahay any am-pianarana, mahay nahazo asa, fa zao tsy manam-pahendrena, tsy azo tahafina mihitsy, ary voakitakita amin'ny fiarahamonina, voatsara, tsy manjary iny, tsy tena zaza tsy ratsy taizy adino ary takona le fahaizan'le zaza. Noho iny no iatsika ray aman-dreny, satria tsy namena an'izay fahatsaram-panabeazana zay le zaza, fa navelana andeha fotsiny am'izao. Ka ny azontsika atao de zao, miezaka mamolavola n'ilay zaza araka n'ilay teny filamatra, averimberiko tsy reraka, rehefa soa rehefa tsara de zareo amin'ny zanaka mampara, atomboy, aoreno, atsarao, aza miato
na kely na be vitanao dia anjary tsangam-bato. Zao manko ny olona tsy mifametra amin'ity tany ity araka ny resantsika teo. Fa ny soa nataonao iny ny levenam-bola. Fa ny ratsy atao iny ny loza miantona. Zay ihany mamaritra atsika amin'ny fotoam-pahavelomana. Ary zay no tokony famatorantsika amin'ny fitondranan'le zaza amin'le taranaka faramandimby. Ny zavatra hita ary asongadiko amin'izao ny taloha de nanam-pahindrena satria nahoana fitaizana no natao. Fa amin'izao anie azafady mety diso za, efa tsy mitaiza intsony fa efa miompy. Ny olona raha ompianao tonga de lasa biby satria tsy anazy zany. Papa za mila an'izao, na mendrika azy na tsy mendrika azy amena azy. Ndaso fa viditsika. Mama za mila an'izao, na mendrika azy na tsy mendrika azy de amena azy. Fa taloha de zao, za mila an'izao papa, atao inona? Tsy mbola mety aminao zany zao. Ohatra zao mitondra zavatra sarobidy any am-pianarana le zaza. Na ny ray aman-dreny efa nividy azy, namela ny zanany hitondra an'iny. Na ny mpampianatra tsy mandrara azy, namela azy nanao an'iny. De fa iny anie ny soridalam-piainany. Volavolain'iny zavatra mividinao sy nompianao azy iny anie izy. Raha misy olona manoro azy mizavatra, anao manteraka anakay, anao babako sa anao mamako, zay alao. Teraka le teny tsy faseho masoandro, teny tsy mendrika fanajana. Zany no mahatonga ny fiarahamonina antsika lasa nitsongoloka. Satria le fitaizana efa tsisy firy-tsony fa ny fiompiana zay ny tena masaka tamintsika. Ka za mbola manentana ihany satria hevitra moa ny entana ary hevitra terabary. Io amin'ny fotoana anaovantsika lobary andasy, ifanatrehantsika io de misy zavatra hivohitra ary misy zavatra tsara anova an'ity fiarahamonina misy eto Madagasikara ty. Satria enao, za, isika zay olon-tsotra io no andraindraina hanatsara an'ity fiarahamonina ty. Satria efa maro zay ny teny zay, joya tsy naomby ndeha tomboko atsika am'izay indray. Satria raha io fimenomenomana, io fanakanana, io tsy fandraisana andraikitra, io ihany no matomatesantsika tsy zavatra iovana eto. Fa za de tena mpanetretena ny tenenako aminareo fa efa fihinako tsy an-tanana ny fiovan'ny fiarahamonina malagasy raha samy misinimponitra mandray andraikitra isika ray aman-dreny. Indrindra fa ianareo tanora, nametrahako fleur sany amin'ny université, nametrahako fleur sany amin'ny école-mpanjakana Marcos Charles Renel. Ny antony de zao, reo tsy de misy mpiay amin'ny ara-panahy, fa ny école missiona moa efa mba misy ny ara-panahy de tsy nametrahako moa ny enti-manako tsy tonga tamin'izay. Ka ny any amin'ny CEG mbola mpianatra tsy maninona, fa mba mahatsinjo sy mahevitra ny zavatra horesahana izy. Fa ny any amin'ny université efa étudiant, zany hoe efa mampiana-tena. Everiko fa ianareo reny no avin'ity firenena ty, ka manasa anareo ampanajana mba ho tonga amin'ny fotoana. Enina de ny hoe ino koa makapokapoka an'le lay ty, ndao koa mba jerentsika, ndao koa mba enotsika, de fa zava-dehibe aminay zay. Boribory ny amin'ny valo, tapitra ny fotoana atsika. Ialako tsiny raha toy nanao amin'ny fomba nentiko ny teny azy, fa te hanana ny tsara de manambara. Amin'ny herina ny tozo indray hiezaka hitondra loha hevitra vaovao. Makasitraka indrindra tompoko.